Fa hamindra fo amin'ny tsy fahamarinany Aho, ary tsy hotsarovako intsony ny fahotany. Hebreo toko fahavalo, andininy faharoambinifolo. Fitiavana nateraky ny famindram-po no entin'Andriamanitra mihazona ahy sy ianao, ary itiavany ahy sy ianao. Alan'Andriamanitra ny fahotana, fa tiany sy antrany izaho, tiany sy antrany ianao, na dia mpanota aza. Zanaka tiany havotana isika, zanaka lahy sy zanaka vavy iriny mba ho atao tahiry ao amin'ny sopitry ny fanjakany mandrakizay. Izay no nanomezany ny Zanany sy nanehoany tamin'ny alalan'ny Zanany ny fitiavany sy ny famindrampony tsy manam-petra. Eo amin'io drafitra novolavolainy io, izay nataony hatramin'ny fanorenana izao tontolo izao, izay notapahana tao amin'ny filankevitry ny lanitra, dia nanolotra ny tenany i Kristy, ilay nitafy ny maha-olombelona, mba ho tonga sorona mba ho tonga fanomezana ho ahy sy ho anao. Famindram-po izany hanome fanavotana sy hampihavana isika ho ao amin'Andriamanitra. Izao no fanambarana izay mametraka ny fahotany sy ny fahadisoany eo amin'ilay mpisolo sy antoka ho azy dia ho afaka. Irin'Andriamanitra ny hanafaka anao, ary ny famindram-pony tsy hita lany izay efa notehiriziny ho anao no iriny ihany koa ho tazominao. Tamin'ny fitiavany namolavolan'Andriamanitra ny drafitra hamonjy anao, koa raiso izany, ekeo izany, ary meteza hiara-hiasa aminy mba handraisan'ny hafa ihany koa izany famindram-pony izany. Ndeha hivavaka isika. Misaotra Tompo ô, fa nomenao anay maraim-baovao. Misaotra koa noho ny amin'ny teninao milaza fa fitiavana avy amin'ny famindram-po no nampisehonao taminay. Irinay Tompo ny hiaina ao anatin'izany fitiavana izany. Ka meteza amin'ny herinao sy ny fahasoavan'i Jesosy mba hamolavola anay kosa mba hanananay koa izany toetra izany. Voleo ao anatinay ny famindram-po ary ampanjakao ao anatinay ny fitiavana, hitiavanay tahaka ny itiavanao anao, hitiavanay tahaka ny itiavanao anay. Momba anay amin'ny fiainan-koavinay, aza avela hanjenjena izay Tompo ô. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.